Motocross misa efatra no nomenan'ny tompom-pilovaparitry ny zandarimeria eto Betsiboka avy any amin'ny sekretariam-panjakana miadidin'ny zandarimeria. Teo amin'ny tokotany malalaka ny toby no nanatanterahana ny fandraisana ara-teknika raha ny brigadin' Andriba kosa no hisitraka izany. Ny Andriba ny misy aksidan indrindra indrindra mba ahafahana mamonjy amin'iregny, ahafahana misoroka amin'ilay resaka aksidan, ahafahana koa amin'iregny tsy fandriam-pahalemana amin'ilay fisakanan-dalana. Maro be zany tatoato zay hoe misy ny sakandalana toratoraka, zay zany ny safidianana azy tamin'ny Andriba, satria ny maiva tanàna zany efa misy an'ilay brigade routière en police de la route io, dia moramora kokoa. Tsy natao an'ny fifamoivozana ihany ireto moto ireto fa natao hiasana amin'ny sehatra maro. Regny moto regny ma zany motocross ny ahitantsika azy io, afaka mandeha na eny ambanivohitra. Raha mbola hazon'ny moto zany ilay toerana, afaka zany zareo a mandeha mamonjy amin'iregny raha misy ny intervention zay tokony azo atao, na amin'ny asan-dahalo amin'izany tsy fandriam-pahalemana zany. Ary indrindra koa moa tsika zao agnatin'ny opération mandio io, tegna ny fanandrifa amin'izay ny ilana azy ny fahatongavan'ilay moto. Vilipisaorana araka izany ny vahoaka ny kommune ambanivohitra Andriba izay nisoloan'ny ramatoa ben'ny tanàna tena tamin'ity lanonam-panolorana ity. Faly izay satria sarotra dia sarotra tokoa ny andraikitra resin'izy ireo tandry filaminana eo aminay, satria midadasika ny toerana izay iasan'izy ireo, ka dia maneho fisaorana ho an'ny mpitondra fanjakana, ho aninareo lehibe tokony andraikitra ny gendarmerie izay nahatsapa fa izay ao Andriba nanomena azy ireo. Tonga nanome voninahitra ny lanonana ireo mpitondra fanjakana teto an-toerana izay nitarihany lehibe ny faritra Betsiboka ko hanoantitra teriny ity farany fa ilaina hatrany ny fiaramiasan'ny vahoaka sy ny mpitandro filaminana, indrindra ny amin'ny fanomezana loharanom-baovao mba hahafahana mahazo vokatra tsara.